Yao, salama avy, salama harivariva, vaovao maresaka, direct kely tampotampoka harivariva aty amin'ny faritra tsisy disadisa, ok. Aiza daholo aloha zany le ekipa ekipa rehetra mpagnaraka ato agnatin'ny page, mety mbola samy agnatin'ny occupation, mody agnatin'ny orana sy ny karazany jiaby fa ataoko le direct de apetrako eto le izy, ny antony de satria hihaona tsika tsy ho ela ho anle ao Antana sy le mandalo a Tana amy fotoagnan'ny de 28 février dia misy ny showcase ao amin'ny La Balançoire ery Ankorondrano ery Nancy ery Ankorondrano ery amin'io fotoagna io a, fotoagna milay, mozika, performance, fiarahagna tsara, message, raha jiaby zany no ao, ao ny ekipan'ny Makua, ny ekipa accompagner-na moa zany a, de misy musicien complet koa zany ao a, donc Stephanie, salut, salama le akama, ino ty, efa hainareo karakôry ny fomba filalaovantsika sy ny fagnomezantsika ny ambiance, donc tsy ambara raha marobe anao, tsy ho resegna lahatra marobe anao fa teritery ny fotoagna, teritery koa ny salle, efa maro ny billet lafo ao, mbola misy disponible ihany nefa na zany na zany aza ny agny amy balcon sy ny partie afara rehetra, de misy ny billet physique ho alefako aminareo eto ny adresy ahafahagna manjifa an'izay billet physique zay, de aza tara fa sao de tsy mahazo place eo indray de hoe ahoana sy ahoana. Nirimage, eh Nirimage moa zany eo amy lafiny teknika ao, mazava ho azy hainao koa karakory fiasan'ny Nirimage, ekipa mahafatrapo, ingénieur de son mahay, eh eh, tsika tsy magnamaivagna raha zany fa revô manao de manao tsara fogna. Délestage ny Tamatave ozinao Rasoherina Masaky, ya là on parle any Antananarivo fa mikasika ny délestage io mbola misy zavatra hondesiko aminareo ndraiky eto a, misy vaovao tsara be hondesiko aminareo eto mikasika ny resaka énergie solaire sy ny karazany, hoentiko eto zany de ho rava daholo mihitsy ny olagna jiabijiaby e, ho rava ny olagna amy resaka énergie, ny jiro sy ny karazany sy ny karazany fa ho avy tsy ho ela fotoagna zay fa ajanontsika igny entre parenthèse kely igny fa ny amin'ny zoma no asiagna resaka zany e, ieky io a événement karakarainy SR Event, SR Event niara-niasa tamin'ny Shine tamin'ny ino ty back to 2000 tamin'ny première édition, de mbola zay koa zany amizao, zany hoe ny fotoagnatsika amin'io fo zany tsara marihiko a, tsara marihiko amitsika mpankafy zay ho avy agny a, le toeragna moa zany a club zany izy, lounge zany moa zany sa hoe ahoana ny classifier-gna an'zany, de limité zany le heure, limité ny heure hatramin'ny 23 heures zany no ahafahantsika miaraka magnano ny sômasôma ao, donc aza tara amy fahatongavagna amin'ny à partir amy 21 heures angamba izy raha tsy diso za amin'ny affiche eo, aza tara amy fahatongavagna satria hiezaka atsika zany hagnaraka hi-respecte ny heure fanombohana sy ny heure fahataperana. Raha mikasika anay moa zany de zay mbola afaka manohy foagna fa zay le izy hoe misy ny fagnarahana, misy ny fandaminana de ezahantsika hajaigna zay fandaminana zay zany fa ataotsika tsara ny fiarahana, ataotsika milay be, de magnarakaraka an'izay koa zany a ombenimbeny zay fa niteny taminareo hoe misy album ho avy agny de ampikarakaragna an'izay ary miandry ny fotoagna hivoahan'izay antsika, misy hira vitsivitsy agny fa za moa zany mbola tsy de tegna nisy fotoagna firy nanaovana promotion, ny ekipa koa mbola tsy tegna afaka nanao an'izay, de isaoragna reo marobe efa nandray anjara amin'ny hery antsika roa, hery mazava sy ny karazany, zay zao ny hira faramparany nivoaka ao, ho avy ny clip maro, ho avy ny tournage, ho avy ny appel ho an'ireo olo ekipa mpagnaraka te hi-figurer agnatin'ny clip sy ny karazany efa miomana anareo fa. Ho avy e, ho avy, ho avy, misy clip maromaro ho avy eto raha ozinareo hoe ny ekipany Makua Shyn tsy de manao clip firy ny ao zao efa misy marobe eo ny Denise ao, ny Boy Black magnasa anareo moa zany hizara massivement amin'igny zavatra igny, partage amy namanareo jiabijiaby agny. Anjarako amizay koa satria nisy ny fotoagna nanomanana ny Makua Festival zay tsy nahitanareo na firy tamin'ny sehatry ny devant ny écran sy ny karazany. De na de eo aza ny fikarakarana ny deuxième édition, de tsy maintsy asiantsika hira vaovao satria efa hitako mangetaheta mafy koa zany le mpankafy hoe aiza ary ny tohin'le izy. Misy maro be ao. Amin'ny herinandro antsika hagnano séance d'écoute, agnome extrait telo na efatra eo za amin'ny herinandro de notsika hoe iza ny avoaka voalohany, iza ny safidinareo sy ny karazany sy ny karazany. Hitraotra aketo tsika, hitraotra matetika be aketo tsika am'ty ino ty, am'ty page ty de ny agny amin'ny Instagram koa moa zany agny tsika mifampizarazara vaovao sy ny karazany. De tsy ho zava-poagna ny fisafidiananareo anay, fiabonnevanareo anay am'ty page ty ato fa omegna zavatra mahasoa sy mahafinaritra milay be nareo ato ato. Verina antsika magnano ny mozika ia, de isaoragna re jiabijiaby connecté amin'ny leran'izao akeo. Za tsy mijanona ela aloha fa juste mampita an'izay fotsiny. Isaoragna anareo jiabijiaby mahafoy fotoagna, mahafoy crédit sy ny karazany sy ny karazany ho anahy e. De ny raha angatahako farany alohan'ny anapahako an'le direct, ny angatahako farany, mifonctionne amin'ny énergie ny monde, misy algorithme, misy raha jiabijiaby zany. Donc miaraka magnova vision antsika, tsy mijery amy côté négatif satria lasa ohatrany mandreraka be le ato amin'ny côté insécurité sy ny karazany. Lasa vaovao ratsy foagna zany le hitantsika amle le réseau au lieu ny zavatra mety magnome ino ty ambition, magnome good vibe antsika sy ny karazany. Ekeko hoe réalité izy regny fa afaka koa tsika magnova anazy hoe walaka contretsika le herin'ny ratsy e, contretsika ny herin'ny ratsy, toeritsika ny herin'ny maizina. Tsika jiabijiaby miaraka no magnano an'zany, tsy mitaintaigna loatra, tsy matahotra loatra, samy juste mitandrina amizay tegna ataony foagna de miova ho azy eo zavatra io satria voilà e, ohatran'ny ka lasa tsy mampazoto zany le mizaha actualité amy fotoagna zao satria misy raha karazan-draha maro be manafitohina, olo maty à gauche, maty à droite sy ny karazany. C'est pas ça zay angamba tegna izy, c'est pas ça. Misy zavatra tsara ankoatran'izany amy fiaignana. Enga anie mba tegna hoe ho tonga saigna koa regny olo miaigna agnatin'regny habibiana sy ny karazany regny mba hifidy lalagna mahitsy, hifidy lalagna tsara satria tsisy tombotsoa anao andeha hagnongotra aignan'olona avy amina tegna vola kely tsy ampy ohatrino na fialognana na tsy fantako, tsy hitondranao aiza zany. Samy ho tsarain'ny ataony ake foagna antsika ary tegna sy samy mbola ho agny amy tegna lalagna tsy azo ialagna agny. Donc aza atao raha ohatra ka mbola azo atao le izy e. Ekeko hoe mety tsy agnatina saigna lucide mandraha nareo magnano an'le action, mety hoe tsy haiko bizina sy ny karazany, fa teny atsipiny anazy zany satria mampalahelo ihany hoe aignan'olona matimaty ho azy fahatany sy ny karazany, vonoan'olona sy raha sy ny karazany. Bon ya, fa misy good vibe amitsika jiabijiaby de ho fenotsika good vibe. Alefa sorato amin'ny commentaire ao: good vibe, good vibe, positive energy, positive e ho ny fiaignana ambony moraly iaka. Mankasitraky agny amin'ny La Balançoire zany any fotoagnatsika amy zoma zao a, Shyn sy ny Nirimazy SR Event Makua Team agny tsika mitraotra, yeah, mankasitraky e.